Ny Magasin Justine Tsaralamba ndraiky Fier de l'être Madagascar manolotra ho anao ny fandaharagna manokana hevitry ny maro. Ya, faly magnano mbala tsara atsika jiaby zay magnaraka tsy tapaka fandaharagna zay vokarin'ny DS Vision ty, zay hoe zegny hevitry ny maro. Misy vahiny zay zoky be ato vinavy amin'ny tanàna ke zay nandalo fa misy andrafanoja hitanareo izy io ato zokinay. Guy Kamisy zegny ny hitantsika izy na président fondateur ny association Tsika Jiaby izy ty, zegny zany hoe zegny i président Guy Kamisy Kijonjone zegny ny vahintsika amin'ny andra niany ty, manambara tsara anao zay président nagneky ny vahiny amin'ny andra niany ty. Ya, mbola tsara zandrinakahy ary mbola tsara koa nareo jiaby izay magnaraka ty fandaharana ty niany ty. Na eto Madagascar na any ivelany zegny, mambala tsara antsika jiaby. Ya. Voalohany e, ny koragna ataoko aminao zay mikasika ilay thème-tsika voalohany zany hoe solidarité d'Antsiranana, zany hoe zegny ny fahaizantsika jiaby miaraka eto amin'ny tampon-tanànan'i Diego Suarez ty. Anao zegny tombo teto, mety maro ny jeune tsy mahay anao, Mety maro koa zegny ny ambadibadika any tsy mahay anao satria teto ela anao tombo teraka teto tombo teto a de teo fô anao tsy hita hely tsy hainay taita nimbo anao asa nandeha aia fa araka ny regninay anao zegny somary nandeha tagny ampitan-dranomasiny tagny nitaditady ravinahitra agny kay anao zo navy nipody an-tanàna. Kay mba akory akory zegny ny fiarahanao zegny amy namanao taloha tagny zay promotion hum ndraiky le jeune ny tanàna eto zao ty mihitsikitsiky hitanao anao anisany nihitsikitsiky taloha asa karakarakory zay fiarahagna hitanao agnatin'izay mba teny akorokoragny eto agnatin'izay fiarahagna zay. Ya, merci anao napetraka fanontaniana. Izy moa araka nambaranao teto, tegna marigny. Za moa aloha bonga Diego eto, tombo teto ary niasa teto ary efa nitana andraikitra maventiventy teto Diego koa ary efa maro koa association izay nitantagnina teto Diego teto ary tamin'ny province ny Diego mihitsy satria moa za moa naha président syndicat des marins ta Diego teto koa ary maro be association izay nitantaniko président ny GN jiaby tamin'ny province Diego. Nanontany moa anao fomba fifandraisana Mbola tsy mbola tsy niova firy satria le namagna jiaby regny mbola teto, zay koa ma nipetraka tandafy araka ny nambaranao igny, tagny moa rango tamin'ny 2002 igny zegny nipetrahanay tandafy tagny jusqu'à je jusqu'à fa taogno araiky zegny naviako eto Madagasikara, fa taogno araiky naviako eto fa fa za tagnatin'izay zegny zay matetiky mipodipody aty, izy zegny nahatonga hoe relation ndraiky le namagna an-tanàna eto tsy dia very loatra satria Za agnatin'ny taogno araiky, intelo, inefatra avy eto Madagascar dia mbola mitana regny mandeha mizaha regny namagna jiaby regny donc relation tsy dia very loatra par rapport ny taloha fa maro koa le jeune tafara efa nantonony koa regny zegny efa commence efa miaraka zegny jiaby. Ia. Afaka mba manao ny agnarana araiky ny namanao taloha iny sao mba hainay fo satria bon anao promotion le promotion mba tianay hahely mba zao namanao tegna namanao ankaiky zegny tamin'ny namanao taloha io de eto bôka anao mipody zao ty. Ah maro be satria moa tegna satria moa za navy président ny association des cadres et étudiants de Madagascar. Maro be ny namanay teto ary koa moa za navy président syndicat des marins jiaby ta Diego teto. Za moa volaniko teo président ny association des cadres et étudiants de Madagascar. Maro be le étudiants namanay tamin'izay tamin'ny fotoana regny zegny le za nitantana président ndreo, maro be reo zao ty fa cadre maventy, cadre supérieur, ao maha mpampianatra université, ao maha magistrat, ao maha administrateur civil, maro be le namagna regny, tegna mbola namagna hatraty jusqu'à zao ty zegny jiaby regny. Ya, agnatin'izay le namagna zegny namanao teto efa hoe bon igny zegny bon fa koragna izy fampidiragna fô igny koragnantsika fa le fiarahagna zegny le tegna votoatiny zegny fonositsika agnatin'izay. Maromaro ny raha fahitanay zay zay bôka ataontsika hoe tsy hoe tsy haiko tafara loatra fa agnisan'ny mba nagnodihody teto koa moa nareo tsy teo zay zegny Nisy fiarahana miaraka amin'ny samy jeune zegny ny raha hitanay karaha somary nanjary tafarafara taty, anao bôka ambarako le raha tsy tsy hitanao, anao nivolagna mbola tsara fa ndraiky ambarako raha tsy hitanao, le fiarahanay zegny samy jeune bon. Za tsy mivolagna jiaby ratsy e, somary misy somary rabirabe hely, misy manintsinintsy, misy misy ny mafanafana nohony le manafo tafara taty tsy haiko asa nanjary tsy nahay niaraka le association taloha izy fa nanjary fa tsy jereny manafo hoy taloha bôka le volaninao association zegny tegna hitanao fa mahazo lanja tarminy association zegny le tanora fa tsy fa zay tamin'ny fotoagnanay ndraiky zegny hitanay karaha somary misy Indrindra fa antsika mizaha ohatra alaintsika exemple ny artiste, maro ny artiste tsy mahay miaraka sy ny tariny zay, ke raha aby io zegny eh, mila tadiavy zegny amboarina, amboarina amintsika Diego eto, za matoky fa mety avoamboatranao le zokinaka an. Ah izy izy io zegny mila toe-tsaintsika tegna mila miova akendriky voanalohany satria ma izy nambaranao zegny asa donc fivoahan'ny toetr'andro manjary le zandrintsika tafarafara Na maro loatra raha hitandreo am télé sy ny namany regny manjary raha fa izy io zegny le toetsaigny tegna tokony mila mivoahantsika de avy eo tsika manidrika am resaka zegny de raha tokoa tanao tsika tokony mila fifankatia atsika koa tia handroso tokony fifankatiavagna atsika jiaby zay zay le raha manky amitsika tanàna eto satria hitanareo zay man tandafy elaela misy 17 taogno mipetrako tandafy 16 ans za nipetraka tan France. Vazaha aby io miady en France miady fa tsy fankatia mifagnasasa fa izy koa fa interet ny la France io tsisy vazaha gauche tsisy vazaha droite tsisy vazaha centre zay fa jiaby mifankatia miara miaraka mandiniky akory atao hampandroso tanàna agny fa ny tsika eto zegny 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 raha hitako manky amitsika Mbala mila mara mila amboarigny, magnamboatra raha ma tsy tegna sarotro be fa io zegny miankina am tsiraikiraiky, tokony magnova jery zegny hoe tokony mandiniky karakory am fampandrosoagna fampandrosoagna zany hoe fifankatiavagna tegna zava-dehibe. De aveo mikasiky manao teo tam jeune sy raha ndre remarquer koa raha hikoragna tanàna Diego fô tsika le raha tegna nampalahelo be nandoto tanànatsika Diego teto resaka foros regny. Izy igny anie tsy tsy kiniandreo tsaiky aby regny le gnanadalagna regny e, fa le zava-nisy tamy fotoana zegny, tamy fotoana tafarafara fa tsy ampy le distraction zay, za moa ny tenako moa navy directeur ny socio culturel et jeunesse et sport, za nitaiza de tsaiky regny amy jeune, jeunesse, de sport, de maro be organisation natao tary nitaizagna tam tanora tam fotoan'andrany regny, mba lany fotoa mba misy tsy le jeune zegny Mba misy occupation, boaka l'école igny mba misy ah mandeha magnano sport, mandeha magnano danse, magnano activité maro de nampianay ary ary ny tenako moa nanampy be tamizegny tam fotoana regny, za moa directeur ny socio culturel et sport igny amin'ny resaka fanjakana de za koa amin'ny za manokana ma ka misy gijoanjoany za koa de magnampy re zegny regny maro be le jeune tafaboaka hitantsika malaza be zao ty nanjary mpihira taloha maro be star Tam fotoana regny, nagnino rô nagnino rô jiaby tafaboaka satria le fitaizagna mahampy tafarafara zegny tsy haiko ino antony zay ma tsy tantanàna teo tsy haiko ino antony fa araka fandini araka satria zay ma mitety quartier tsika zao ty en tant que président d'association mitety quartier za quartier 25 quartier fokontany 25 fokontany agnatin'ny tanàna Antsirana fa nizahako aby nagnotoniagna regny tanora regny ino ma tegna problème tam fotoana Fa tam fotoana ino tegna problème nareo natonga reo jiaby avy andreo fa zay tsisy ray aman-dreny mizaha zay feky tantanàna teto. Tegna miala tsiny indraiky misy magnano fa asa tsy maharaka tsy haiko asa tsy haiko asa ino fa zay nambarandreo nanjary zay ndray zay fo misy activité ataonay maro be le raha atao formalité fo de vola gauche droite gauche droite zay mba tsisy manjary le zay mpikarakara avy agny le président sasany tsy afaka magnano Manjary zay zegny manjary tsy tafa tsy tafaboaka. De zao zegny ezahantsika, tsika magnano raha mahasarotra fa ezahantsika zegny mba mipoditsika karaha taloha tam Diego me miara me miaraka me mifankatia zay zegny mila mipoditsika fa mbala lava chemin mbala longue chemin sarosarotro fa tsika miezaka tsika tsy ambelatsika karaha io tsy ambelatsika karaha io mampalahelo anie zava-misy eto tegna mampalahelo fa izy zegny io zegny atsika jiaby mila mitambatra mila mitambatra atsika jiaby miaraka mandinika akory atao zay moa fa fa magnano ary mbala magnano antso avo antsika jiaby mavia atsika jiaby miaraka madinika ino mba raha tokony ataontsika mampody le raha jiaby taloha teo. Isaoragna président izy nivolagna zegny a. Mila tegna mila miaro tombotsoan'ny Diego tsika Diego zegny, araka an'izay tegna votoatiny le koragnanahy, mila mifankatia agnatin'izegny zegny koragnanahy zegny.